Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Reny mahery fo. Tantara nosoratan'i Ventsy Niarilala. Mpilalao ny tantara. Louise Ravelosoa. Sylvia Randrianatoandro. Soa Faniry. Niaraka tamin'i. Sinezy. Faly. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Reny mahery fo. Fizarana faharoa. Tantara notontosain'i Maningotra. Anio no andro voalohany. Mama! Mama! Aiza Mama e? Tena misy vaovao mahafaly ry Mama a! Ohatray, tena faly be anie ny zanako izany e! Eny hoa! Fa misy inona ry avotra a? Ino ity mahafaly be anao avy any ivelany any ity? Tena faly aho ry Mama a! Afaka aho! Nody ventiny ihany ny rano natsakaina. Angaha? Tsy very maina ny ezaka nataontsika ry Mama a! Fa afaka inona aloha ianao e? Maninona raha lazaina fa tsy eo dia be fa sy teny eo? Tena. Mama, afaka baka ange izaho a e! Aa! Eny hoa afaka baka, sady avec mention bien mihitsy. Baka bien? Tena sady mivaly androany le fanadinana. Marina hoe arahabaina ianao raha izany. Misaotra zanako niezaka mafy nianatra. Sambatra manan-janaka hendry sy mahay toa anao. Misaotra an'Andriamanitra lehibe koa. Ah, ianao ange no tena isaorana ry mama e! Noho ny ezaka nataonao dia afaka nianatra tsara aho. Raha tsy teo moa nanohana ahy sy niantoka ny fianarako, tsy ho tonga amin'izao mihitsy ange aho e! Mankasitraka indrindra ry mama a! Tena reny mahery fo tokoa ianao. Ah, aza misaotra ahy izany ianao e! Adidy tsy maintsy ataoko aminao ireny. Faly fotsiny aho rehefa tsapanao ny ezaka nataoko. Ah, tsy afeniko anao ange ry mama fa malahelo ahy ny aho mahita anao mifoha maraina maka ranon'olona ireny e! Miezaka ianao mitady vola mba hitafiako sy mba hitoviako amin'ny zanak'olona rehetra. Tsy ho adinoko n'oviana n'oviana izany ezaka ataonao izany ry mama a! Ny angatahako aminao fotsiny dia izao e, hendre tsara ary mazotoa foana mivavaka. Aza matahotra mama fa ho reharehanao aho e! Humm, azahoa toerana aloha nareo mianaka fa hiresaka tsika e. Humm, misaotra betsaka re madamo Rondro a. Misaotra tokoa re madama a. Ie, ka inona izato iantsoanao anay mianaka madama? Eny oa, mino aho madama fa mba zavatra tsara kosa no lazainao aminay mianaka fa tsy ratsy akory a. Nahita asa mety amiko ve madama? Efa tena te hiasa mafy mihitsy ange za io madama e! Eny tokoa a! Sao dia mba mahita asa mety amin'ny avotra tokoa aloha ianao e! Aa! Aza mbola maika amin'izany hiasa izany ianao ry avotra a! Mbola mila manohy ny fianaranao ianao, mbola vao baka anie izao no anananao e! Eny e! Tena marina tsy azo lavina ange izany teninao izany e! Fa efa tsapako hoe tokony efa hanampy an'i mama amin'izay aho. Sady tsy manam-bola hampidirana eny amin'ny université privé izany koa moa mama ny tena marina e! Moa le fidirana eny Ankatso koa moa mbola tantara be ko! Henoinareo mianaka tsara aloha ahy e! Mila manohy ny fianaranao aho ianao, ary aza manahy fa za ny hiatoka ny fianaranao manomboka eto raha mbola mazoto ianao. Ahoana tsara hoe madama a? Zany hoa, za no hiatoka ny fianaranao, ary tsy eto ihany ny hanohy ny fianaranao fa any andafy, ka ahoana? Mazoto ianao? Madame Rondro a, le hoe mazoto aloha tena mazoto amin'izany mihitsy a! Hum, zarako aza ko, fa le hoe ianao hiantoka ahy tsy ho sahirana amin'izany indray ve ianao? Eny hoa ko, sady tia hisy hoe any andafy, tsy moramora anie izany madama e! Efa hoe aza miasa saina amin'izany hoa nareo mianaka a! Ny fahazotoanao fotsiny no ilaiko ry Avotra a! Raha mazoto ianao an, dia ataontsika izany. Oay tena mazoto be mihitsy aho ny amin'izany ko! Dia misaotra indrindra re e! Tena tsy miady irery mihitsy izay mianaka manana anao. Hianatra any an-dafy aho izany e! Dia misaotra betsaka tokoa re Madame Rondro a! Ary aza mitomany moa e! Ranomasom-pifaliana re ny ahy. Ianao no tsy mba nanary anay mihitsy manko fa nanampy anay foana. Izao indray dia ampianarinao any an-dafy ny zanako. Dia izay ry mama sy madamo Rolo a! Handiditra any anaty fiaramanidina amin'izay aloha. Dia mivavaha ho vitako soamatsara ny fianarako any e! Dia handao anay tokoa moa izany ianao? Izao izany ny fihaonantsika farany dia tsy fantatra hoe rahoviana indray? Hum, mama a! Aza malahelo ohatran'io moa ianao e! Mahasoa ahy nge ny handehanako any e! Mila miaritra kely tsika ry mama raha tianao ny hahatafita ahy. Marina mihitsy izany tenin'i Avotra izany. Sady isika koa anie afaka miresaka aminy amin'ny alalan'ny appel vidéo sy ny sisa e! Aza malahelo ianao Very fa mbola hihaona aminy foana tsika. Ah, raha ny tiako aloha dia hijanona eto anilako foana ianao anaka. Nefa moa tsy maintsy mitady izay mahasoa anao ianao ka iaretako e. Dia izao an, mitenena rehefa misy ilanao vola any fa alefanay tomobily money. Aza dia mampime re ianao ry mama a. Mobily money re iny misy fa tsy izany tomobily money anao izany a. Ty mamako ty re olona mahafinaritra mihitsy ka. Izany no mamako. Rehefa azonao fotsiny izay tiako tenenina dia izay e. Sady aza miasa saina amin'izany hoa ianao. Izaho daholo no miandraikitra an'izay vola sy zavatra ilain'i Avotra any. Eny ary e. Izay fa mandra-pihaona daholo. Tiako be daholo nareo ry mama sy madamo Rondro a. Soavadia lesy a! Soavadia ry Avotra kely a! Tafita soa re a! Mandra-pihaona izany zanako izany a! Tiako be koa ianao. Soavadia ianao. Viva 98.8. Oay! Very ve ty? Ie, tena i Very tokoa ry Tony e! Tena i Very an! Andriamanitro ô! Hisetra le lehilahy nanimba ny fiainako ty. Hum! Fa tena niova be ianao izany an! Eny e, tadidiko ihany aloha na dia ohatry ny lasa nahazo aina be sy nihatsara tarehy aza e! Fa inona aloha izany no nataonao ry Vero an? Nivaro-tena ve? Sanatria ny vava nadin'ny lela raha i Vero no hidina amin'izany zavatra lazainao izany. Za indray an, na dia nilaozanao toy ireny aza, tsy nirodan'izany aho. Vao mainka aza za nijoro tsara. Tsy vanona ianao ry Setra a! Lasanao ny fahadiovako dia lasa ianao nandao anay mianaka. Hum, Audrey, fa angaha ianao izany izao aloha maloto ka an? Tsy handany andro hiresaka aminao eto aho e! Lehilahy tsisy azon-damosina ianao ry Setra a! Tsy mba nijoro amin'ny maha raim-pianakaviana anao fa nandositra adidy. Hum, ze filazanao ahy aloha tsy maninona e! Fa ahoana aloha? Aiza izany avotra zanatsika? He, mety efa lehibe izy izao e, an? Tsisy zanakao izany aty e! An? Tsisy zanakao aty satria tsy misoratra aminao izy. Angaha moa ny misoratra aminao koa ka? Iny aza tsy manana kopia moa. Ie, tsy nanana kopia izy tamin'izany fa izao kosa efa sady manana kopia izy no manana kara-panondro fa tsisy anaranao any anatiny fa ahy irery ihany. Zaza sary izy. Andray kosa izany haratsian-tsainao e! Dia vitanao ve ny tsy nanisy ny anarako tany ka? Hein! Fa iza loatra aloha no nanome hevitra anao ka nahavitanao an'izany kopia ho any avotra izany ka? Ahoana ho inona izany e? Tsisy anaranao any satria tsy nandray andraikitra taminy ianao na dia kely monja aza. Veloma mandrakizay ry le tsy manjary sy mpandositra diry ty a! Andraso vetivety aloha e! Chut! Lasa koa rangahy ianao mandeha any e! Tsy hampahafiry ny mantsy tony no miseho amin'ilay chut! Azafady kely anie ianao ry tovolahy e. Ahoana izay ka? Ah, fa tsy Madame Rondro ve ity? Na le fantatry ny olona amin'ny anarana hoe Maria fa zany hoe tsy virjiny fotsiny. Hein ka misy ilanao ahy angaha ry Madama? Sa hanaiky ny fitiavako amin'izay ianao e? An? Hiaraka aminao aloha dia sanatria ny vava. Odry? Za efa lehibe toy izao ve dia tokony mbola hiaraka aminao toy io? Hihatakataka hoy ny ankihibe fa olon-dehibe. Hum, ka dia inona fotsiny izany aloha no iantsoanao ahy raha izany ka? An? Izao e. An? Fantatro fa ianao no rain-janako Vero. Maninona ny mandositra adidy toy izany rangahy ity fa tsy raisina ny andraikitra? Tsy mampaninona anao ve ny mahita an'iny vehivavy iny miady irery amin'ny famelomana ny zanakareo? Oadray le aza. Or le ramatoa banga nify tsy mahavidy solonify ty a! Inona moa zany ny hidikidiranao amin'izany ka? Fiainanay nge zany e! Vie privée anay zany ka tsy tokony hidiranao mihitsy na kely aza. Na vie privée, na vady privée, na hazo privée, tsy maintsy hidirako satria tsy mety ny nataonao. Lehilahy tsy manana hazon-damosina raha ianao. Zanako izao dia vitanao ny namela azy irery tao an-tranonareo tao. An! Dia iza loatra ary ianao ity no miseho mahafantatra ny fiainanay ka? Raha hendry ianao a! Tsy hanakonana an'ity nifinao tsy ampy ity ny ezahana fa ny fiainanay no hidikidiranao ohatr'izany ka! An! Efa misy olona ireo ka! Fa tsy napetako fotsiny hahitanao ny hatsarako. Raha hendry koa ianao an! Dia raiso ny andraikitrao amin'iny zanakareo tokana iny. Aza avela hiady irery ny vadinao e! Zaza iray ve dia tsy velona ry anona a! Iza koa no manambady an'iny? Olona sady tsy hira no tsy hanao tsianjeriko. Lazaiko marina dia marina aminao io a! Za zao manana Mercedes mampidi-bola isan'andro, isa-maraina mandray versement foana. Eo koa ity dia maty kambo eo, nefa na dia bisikileta iray aza inoako fa tsy anananao akory. Aa le Mercedes resaka eto anie madama ka le ankiziko vaovao any e! Mitondra versement isaky ny maraina izy satria. Hay tsy le Mercedes taingenan'ny olona sy mampiditra versement isa-maraina? Mazava be ohatran'ny losolo izany. Veloma! Lasa koa mikisaka any e an! Oadray! Ko raha tsy zazakely vao miana-mandady aho ka tadiavinao hikisaka ahoana? Mbola manana ny tongotro afaka ny hitondra ahy tsara aho. Viva Radio nanolotra ho anao teo. Reny mahery fo. Tantara nosoratan'i Ventsy Niarilala. Novelomin'i. Louise Ravelosoa. Sylvia Randrianatoandro. Soa Faniry. Niaraka tamin'i. Sinezy Faly. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Reny mahery fo. Fizarana faharoa. Tantara notontosain'i Maningotra. Renesinao rahampitso ny.